Stanley Ramarivelo, isan'ireo gadra politika tamin'ny fitondrana Rajoelina. Efa tafapetraka ny ny ataontsika hoe fitondrana vaovao ankehitriny. Inona no mbola hitakintsika? Faly miarahaba ny olona rehetra rehetra aloha aloha izany izao a, izao fahafahako izao a, dia alohan'ny hamaliako an'izany a, dia aleoko aloha hametraka fisaorana aloha, fisaorana ho an'ny olona rehetra rehetra izay nitolona na iza na iza, nataonareo tamin'ny fo izay izy, nareo tsy niandry anah niteny intsony, za tany efa tsy niteny intsony a, fa nareo an'izay lasa lanceur d'alerte sy influenceur daholo ny olona rehetra rehetra. Faly aho vao nivoaka dia tena faly hoe izay ilay zavatra niandrasana izay. Ny faharoa manarakarak'izay, isaorana aloha, tena isaorana faharoa Baba Clémence Raharinirina, Elie Rafaralahy. Ireo ny atterriteur namelona izao zavatra rehetra rehetra izao. Ireo no nahavaka nanokatra masony ireo tanora rehetra rehetra ireo. Dia après an'izay, isaorana ny Gen Z sy ny Gen Y sy ny Génération génération ireny izy nandray anjara. Fa raha tsy nisy an'ireny tanora ireny koa, tsy afaka nandray, tsy afaka ny fahasahiana tao anatin'ny olona rehetra rehetra tsy nifoha. Isaorana daholo ireny. Ary isaorana tena tsy mila diniky fa isaorana manokana ho an'ny Capsat. Isaorana ho an'ny filoham-panjakana antsika amin'izao, ny colonel Mickaël. Tena Za manokana misaotra anah satria raha tsy volonté raha tsy volonté ny capsat mbola tany aho amintsika miteny zao ary ireo tena nanao menace foana hatramin'izay fa efa tsy teny hoe ny any amin'ny birao tsotra ireny tsy ireny ihany fa tadidio tsara fa raha voahoana misy tamingany kely ohatran'iny amin'izy ireny any anaty fokontany sy ny tariny dia mbola tsy mila vitaina hatramin'ny farany. Tsika anefany an, tena hoe nataonareo tao anatin'ny tena tolona tao anaty fahendrena le izy. Za aloha fier e, tena fier ny génération rehetra rehetra tsy ankanavaka amin'izao satria tsy nisy zavatra simba. Ity zao tsy tsy may, tonga dia hoe tena mahafinaritra e. Zany zany ka hoe tolona ny olona intelligent, olona hendry. Mahafinaritra zavatra zany. Dia tsika rehetra rehetra mila conscient hoe tsy vita izao rehetra izao raha tsy tao i Andriamanitra lehibe indrindra. Io ny antsika ny herintsika. Vahoaka ange tsy nanana basy e. Vahoaka ange tsy nanana inona fa tanam-polo e. Fa ny fony sy ny fatokisany le ray ao ambony ao. Tsy azo atao tsinontsinona izy n'inon'inona. Zavatra zavatra rehetra izay kasaintsika izany izao mila atao arahana finoana, arahana vavaka. Io tsy voatery hoe handeha eny ambony estrade ianao hidera be hoe anona fa ny vavaka anao ataonao amin'ny fonao madio zavatra io. Izay dia efa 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 vavaka tsiraidrany izay misy azy zany efa important be zany. Ataovy amin'ny finoana zavatra rehetra rehetra. Ary mino aho fa io filoham-panjakana antsika amin'izao io Mpiandry manko io. Olon olon'ny tena fivavahana io. Mino angamba fa mahavoalaza zavatra maro izay teny izay. Arahana fahendrena sy finoana dia tohizo aloha. Za tsy miteny hoe hamaly hoe mamaly faty isika na ino. Karma ange io manjo anazy io e. Karma io. Tsy mila raha za manokana zao. Ny olona nanao ratsy rehetra anah an, reny za zao naheno hoe may hono tranon'i Lalatiana e, may hono tranon'i, nanao ratsy anah nge zany Lalatiana zany e, anisan'ny olona ni-monter dossier momba anah nge zany Lalatiana zany e, fa may iny tranony, za nefa tsy nanao inona inona, za zao de hoe anao zay mpanaraha-misy ny karma, izy zay mpanaraha-misy ny Andriamanitra, zay ratsy nataony anah valo anazy irery ihany, ohatr'izay ireo antsika rehetra rehetra ireo, le zavatra natao ratsy nataon'ireo antsika. Io valy aminazy io. Isaorako be dia be tsika rehetra rehetra fa tena hafa mihitsy le hoe zao le hoe mivoaka ny liberté. Zao le zao ny tena hoe liberté d'expression aminazy. Tsy misy mifampi-menace hoe gagazo elah, gagazo elah. Fa miteny ratsy tompoko ô. Zay mba angatahako. Miteny ratsy an. Aleo tsika hanao zavatra am-pahendrena foana. Zay. Ny zareo efa zay manko le tamin'ny tamin'iny ekipa tsy nasain zareo noetimety nasain zareo hoe za hono ny za hono ny tompon'ny compte Ramangova Jesosy iny ara zao za tamin'izako mbola nigadra tany an mitanandro aho eo miaraka amin'ny détenu rehetrarehetra tonga avy any misy chef misy lehibe mandalo tonga dia manaovana fouillage eo aminay satria tsy mena tsiny ry zareo. Zareo koa zany manao ny asany tsara. Fa ve nefa za eo akaiky eo de hay tsy le izy ka tsy le ah anao to de gaga daholo fa tsy le izy. Ny olona rehetra conscient hoe tsy za le soi disant Ne misy ny antsojay hatrany. Hatrany. Ary io nge tsy tsy i Clémence Raharinirina nge efa nataondreo hoe raha mangotraka tamin'izany e, asaina tonga inculpation io e. I Nirina Faralahy nge efa nataondreo efa namoronan'ireo dossier momba an'izany e, tamin'izany. Fa io farany io dia lazaina fa zanay koa. Zay nge le mahafinaritra amle zavatra fa ny marina tsy mba maty. Io moa za moa naheno hoe ianao tamin'ny cadre tany nge le conseil raha mangotraka mbola mi-publier foana, manao vidéo en direct foana. Tsy hanazava iniana fa samy mahafantatra an'izay angambany hoe zay le izy. Zay le izy. Ny olona rehetra rehetra na za na ianao na tsika rehetra rehetra mahafantatra hoe tsy za zay olona zay. Zay dia misaotra betsaka antsika rehetra rehetra dia samy tahian'Andriamanitra daholo.